Rehavana malala ampifaliana nozoantsika miona toy izao indray mpanamafy ny amin'ny ianarantsika ny tenin'Andriamanitra mofinay ny fampizarana ary ho sakafom-panahy anao koa. Ho aminao mandraikarivany ny fahasoavana sy ny fiadanana. Fa amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy mpamonjy antsika ary mifampiarezana avy amin'ny fanahy masina. Amen. Alasainy 20 Janoary 2024. Manjenantsika aloha hevitra hoe lehibe ny voninahitr'Andriamanitra. Andeha ry havana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Anahantra anao ry Andriamanitra mpanjaka, sy ankalazana ary anao mandrakizay dory. Ankalazanao isan'andro aho sy hiderana ary anao mandrakizay dory. Lehibe Jehovah ka tokony hiderainy indrindra, ary sakatry ny saina ny fahalehibiazany. Ny taranaka rehetra samy hiderana isanao amin'izay mandimby azy, sy hanambarana isanao lehibe. Laza ny voninahitry ny fiandriananao, sy ny asanao magaga no sainitsainiko. Ny hery ny asanao matahotra no tenen'ny olona, ary ny fahalehibiazanao no lazaiko. Anona ny fahatsiarovana be ny fahatsaranao izy, sy iobo ny fahamarinanao. Amen. Si fame la tenuka
hivavaka isika. Ry Jehovah Andriamanitra arainay eo, mpaharany tany sy ny lanitra ianao. Mendrika anao ny saotra, ny dera, ny laza, ny voninahitra no naranao masina. Tompo, mpanotsy zahay. Ko noho ny fahotanay dia mamindraha fo aminay. Soso madio izay vafakelika ary diovy izay vafapahotana. Fa noho ny fananao masina izay raha handray nofinaina avy aminao. Naran'i Jesosy Kristy novanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny tian'ity ravana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo 110, ny voalohany ka hatramin'ny fahaenina. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ny lanitra mitoro voninahitr'Andriamanitra, ary ny habakabaka manambara ny asan'ny tanany. Ny andro samy teny amin'ny andro mandimby azy, ary ny alina samy manolo-pahalalana amin'ny alina mandimby azy. Tsy misy teny na fiteny nefa tsy reza feony. Efa nivoaka ho any amin'ny tany rehetra ny famolainana, ary ny teniny dia miatra amin'ny farany rehetra izao. Tranolay ho an'ny masoandro nataony teo aminy, ary ny masoandro dia tahaka ny mpanambady mivoaka avy ao trano fandriana, sady mifaly tahaka lehilahy matanjaka miazakazaka amin'ny alehany izy. Any amin'ny faravodilanitra ny fiposady, ary ny alehany dia hatramin'ny farany koa, ka tsy misy takona amin'ny hafanazy. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray mana-malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ny Jesosy Kristy mpamonjy antsika, izay zontsika mandray izany amin'ny alalan'ny teniny heninao sy iainanao. Nofinaina ho antsika ny io ry havana, nivakina tamintsika teo ny Salamo 120, ka hatramin'ny fahaenina. Salamo izay nisoratan'i Davida, izay nanehoany voninahitr'Andriamanitra tamin'izay nataony tanany sy ny lalàna. Fa Andriamanitra mpahary izy, santinany hoe manambara ny voninahiny ny habakabaka. Manambara ny voninahiny ny habakabaka. Hoy voalaza ny 1, lanitra mitoro voninahitr'Andriamanitra, ary ny habakabaka manambara ny asan'ny tanany. Ny fahatsarany lanitra dia manetsika tsy mitsahatra ny vavaka ao amin'ny bokin'ny Salamo. Itao izany ry havana, marobe ireo Salamo manambara izany. Eto dia nasinitsindry manokana momba ny fanadihadiana izany. Maneho ny voninahitr'Andriamanitra tsy akitsahatra ny lanitra, ary ny habakabaka maneho ny asan'Andriamanitra. Izay olona rehetra mandinika ny lanitra dia mahita ny fahalehibiazan'ny voninahitr'Andriamanitra. Ary raha te hahita ny voninahitr'Andriamanitra ny olona dia mijery ny zava-boary izay norian'Andriamanitra, satria aneho ny voninahitr'Andriamanitra no antom-pisindreny. Mihoatra lavitra noho izany ry havana, Jesosy Kristy no voninahitr'Andriamanitra. Fa izao koa ry havana, Andriamanitra mpahary, mampitodika ny olona amin'ny fivavahana aminy. Izany koa, mampitodika ny olona amin'ny fivavahana aminy. Ary ny masoandro dia tahaka ny mpampakabady mivoaka avy tao an-trano fandriana, sady mifaly. Ny andiany fahadimy. Zavaboarin'Andriamanitra ny masoandro, sady manompo an'Andriamanitra. Tamin'ny fotoana izay nandratan'ity Salamo ry havana, dia ny firenena nivavaka tamin'ny masoandro. Taty aoriana dia nakatahaka izany koa ny Israely ka nivavaka tamin'ny masoandro. Mamerina mivoaka ho amin'ny fanompoan'Andriamanitra izao Salamo izao, amin'izay ambaran'i Davida. Toy izany koa isika ankehitriny ry havana. Ao koa ilay Andriamanitra mpahary no anaterina fiderana sy vavahana, fa tsy ilay voary nataon'Andriamanitra hiterazy. Koa satria zavaboarin'Andriamanitra isika dia no ariana ny voninahitra amin'ny alalan'ny finoana an'i Jesosy Kristy. Zava-dehibe izany ry havana, ny amin'ny finoanao an'i Jesosy Kristy, fa Andriamanitra mpahary io manambara voninahiny, lanitra, ny habakabaka, ary mampitodika anao hivavaka aminy. Raiso izany ry havana, teo an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra misaotra noho ny mofinaina ny menao anay izay manamafy aminay fa Andriamanitra mpahary ny zavatra rehetra ianao Andriamanitra. Hiteto fa manambara ny voninahitra ao ny habakabaka, ary mampitodika ny olona mivavahana aminao izany. Tompo mivavaka aminao izay, ho an'ny firenenay. Hitanao ny fahantrahanay, lafo ny vidim-piainana. Vonjeo izay Tompo. Ianao mahalala ny heverinao ny firenenay koa, tanterao izay heverinao fa masoa, dia fampanjakana ny fankatiavana, ny fampansoana ny firenenay, ary indrindra ny fahatahorana anao Andriamanitra. Vavaka aminao izay ho an'ny marary, sy hitahinao koa ireo manana andraikitra amin'izany. Ampinoninao ireo manamanjo, anohanao ireo marefo zokiolona sy ireo sahirana ny koa. Amahanao ireo olana marobe manjady eo fiainanay. Tao io Tompo ny fiazakazahanay, tao io ny asa fivelomanay, ny fikasanay, ny fianarana, ny vavakay. Dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay fanampahandrinay koa ny vavaka manao hoe: Ranay ao izay any an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao,
ataony sitraponao etsy an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Mehony an'izy ianona sahazaonay ary mamela ny elikay tahaka namelana izy meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana riavina nitozana tohotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao aho. Raisa metikelika foana fa izao n'Andriamanitra aho. Mampahery anao sady mamonjy anao. Iny, mitantana anao tanagavana amin'ny fahamarinako aho. O Jehovah Andriamanitra aho. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.